izao dia iteny amintsika vahoaka malagasy ny flo rajaonary belpiero za piero rajaonary velo magnambara fa ny mpitandro filaminana no mpiaro ny vahoaka sy ny fanagnany ka amiagna iro manomboka izy io ty ny fanagnana sy ny fitaovagna ampiro mba hahafahany magnano ny asa ny ara-dalàgna fotony malagasy jiaby de manana zo amin'ny fiarovana piero rajaonary velo izy ny tena izy